mafy fiainana fa tandremo Ô ry ikalakely a! Ô ry ikalakely ô! Ahoana kay zay ry dada? Hay efa ao ndry. Zao ny izy an. Mimany ndry fa andeha tsika izao. Andeha ho aiza ry dada? Andeha ho any Ambatomasina e. Fa angaha adino ndry fa androany indray ange ny fotoana andehanantsika eny e. Za ry dada tsy. Tsy ahoana e. Andao fa tsy aza manao an'izany. Azafady hoe ry dada saika mba hantany kely raha toa ka azo atao ô. Ahoana izay? Nahoana loatra anie toa amin'ny fiainantsika no mahantra toy izao? Ah, atao ahoana e? Tsy valany andro ve le fombantsika hoe makeny ambony vatomasina? F'efa tokony hovaina, jereo ny fiainantsika fa toa ory tsy miafina. Ipiripiry moa isan-taona isan-taona tsika no mandeha mankeny. Maninona? Kanefa anie le vato be zay iresahanao tsy mamaly tsy miteny. Aleo ajanona eo momba an'iny. Marina fa tsy mba vazivazy. Aleo amin'izay mba hamonjy fiangonana mpivavaka rehefa alahady. Fa lozinona ty lazainao ty tena zaza ratsy taiza. Fa maninona? Rajanontsika ry lay mpiarovantsika tena ho aizintsika ho aiza. Ao amin'i Jesosy ka. Moramora kely aloha ny vava. Hum, Hajao ny fomban'ireo razambe. Aza averina intsony izany resakao izany. Sao kapohako eo fa ataovy anie. Fa iza ndray moa no nampirisika anao ka nahatonga anao niova? Fa ahoana? Izay ny fombantsika dia tsy azontsika alana fa sao hidiran-doza. Ay, ary izay ary vao tena fantatro. Ahoana? Fa namanao ny zanak'i Rapasy. Dia maninona? Tsy laiko intsony ianao minamanamana amin'iny raha tsy te hahazo teny gasy. Mazava? Ka iza anie ry dada mba tena namako mitarika ny tsara. Tsy raharahako izany. Fa tsy mba maditra torenina aman-draty tsy mandeha misara-dala. Mampianatra ny lalam-pamonjena. Manoro ny lalana marina. Ary ho an'ny daholo ireo odiody ireo raha te ho tafarina. Ireo nanery dada ka nataon'ireo razambe antsika tany aloha. Nataon'inona? Ho solon'Andriamanitra izay ivavahany fitsitsina lalan'i Jesoa. Ahirato re saina re ry dada. F'aza mino ireo anganongano. Jesosy izao ny lalana, mba ampiasao ny loha, f'aza te manaratra eny rano. Mba manontany anao ary ako ade valio Avy aiza an'i Jesosy zany? Avy any Nazareta. Izany anie karazam-bazaha tany aloha ela be tany. Zanak'Andriamanitra izany. Ny antsika fomban-drazana ihany. Io no nahazatra ela be. Sady efa lova izay nolovaina avy tamin'ireo razambe. Faingana miomàna fa miandry an'izay ny fanahin'ireo hery miafina. Eto le bonbon sy tantely toaka kely fa terintsika ery Ambatomasina. Ary mampitandrina anao aho. Tsy ilaiko izany Jesosy izany, tsy ilaiko mihitsy ianao mivavabavaka amin'izany fa ny antsika fomban-drazana ihany. Zay. Izao re no izy ry dada. Ahoana? Aza mandre ny andro lava fa tsy fantatrao ny fotoana. Ny mandrakizay mba ahoana, tsarovy fa ny fiainana tany. Maninona? Dia fandalovana ihany, dia ny mbola tsy tara andao hanolo tena hivavaka indray famonjena. Ohatran'ny marina ihany, raha izany hevitrao izany, dia ahoana ary izany no atao? Fa mitady ho resy lahatra aho. Izay mivavaka amin'ny vato be, tsy maintsy any anaty afo be. Aoka fa mba hanolo-tena androany handray an'i Jesosy zany. Izay. mihitsy ry dada, izay mivavaka amin'ny vato be nge dia tsy maintsy any anaty afo be e. Marina ve izany anaka? Ie. Dia ahoana ary izany no tokony hataontsika e? Ndao hivavaka hanolo-tena androany. Ay, ndao ary e. Indreto izay mahantra anao, miangavy sy mamitalaho, ny fiainanay manontolo. Dia tokana ho anao daholo Mifona batro amin'ny e Dia jamba maso fanahy Raiso Jesosy ho anao re zahay Ety sy ho mandrakizay.